Fitiavana mandrakizay ny tiavaka anao ny tompo izany nampaharetako ny famindram-poko aminao. Famindrampon'Andriamanitra ny mbola natoy izao atsika tsy aray avy fa raha ny eloko raha ny fahotany mova tsy tahaka n'ilay zanaka dala daholo sika efa niala teo anatrehany efa niala teo anatrehan'Andriamanitra fa androany kosa raha iveriny ianao teo raisiko indray ony tompo. Samy mivavaka, samy miantoraka amin'Andriamanitra fa fotoana mety izao
ivavahantsika sy angatahantsika izay rehetra tiantsika mihitsy fa izy no miteny hoe raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany ivavaka isika.